zavatra samihafa tokoa satria samy mandeha makany amin'ny fahafatesana daholo ireo na ny biby na ny olombelona izay mitsy zany ny itovian'ny biby sy ny olombelona izay samy ho faty daholo rehefa miala ny aina dia maty misy ny olona na dia atao hoe manan-karena ohatra ny renin'ireny fa rehefa maty zany dia tena hoe tsisy dikany mitsiny izay le mahatonga ny toriteny miteny hoe zava-pony ty vatantsika ty sao tena rehefa maty zao tsika dia tena hoe tsisy dikany tena hoe tsisy valeurany tsisy azo jerevana mitsiny ohatra ny reny biby reny kokoa maimby velona tsy fantatra hoe manao maimby tena hoe tangorona ny lalitra tangorona ny vitsika ny olitra zany hoe tsisy zava-pony araka ny voalazany ravavy teo hoe ny mahasamihafa atsika tsy nampitovy atsika amin'ny biby fotsiny dia tsika manana an'ilay fanan'Andriamanitra ny fanan'Andriamanitra no napetrany amintsika izay mampiavaka atsika tsy itovizantsika amin'ny biby ny fahafatesana ny fanoharana eto dia ny fahafatesana rehefa makany amin'ny fahafatesana zany ny olona dia mitovy eny fa na dia atao hoe président na mpanjaka mety hoe fomba fandevenana zareo mety hoe manara-penitra kely angambany tsy mitovy amin'ny fandevenana ny vahoaka tsotsotra kely iny fa tsisy fiasamihafany fa rehefa maty dia maty fery maty manara-penitra ty maty tsy manara-penitra fa maty dia maty mitovy na mpanana io na manatra dia mitovy ary izay ny itovizan'ny olona samy milevina any ambanin'ny tany daholo eny fa mety misy olona mandevina aty ambonin'ny tany eny ao Madagasikara mihitsy koa nahitako azy zara mba niratra kely ao masoko ambonin'ny tany tsy mandavaka zareo fa any anaty ala any dia petrapetraka mba anatin'ny vata gasy ho any faritra varavaratra any tena mbo samba mihitako dia aheny fotsiny apetrapetraka anaty vata eny dia rehefa te handalitra somany ny olona dia lalorana araka ny sipany vata iny andalorany anazy mety milevina ambany tany any fa nazanona zany mitovy efa samy maty efa miala fofinaina daholo ny anaran'izay na leviny ambany tany na tsingiafiny na hantony na nataony ahoana na nataony ahoana dia mitovy na fahafatesany hoe itovizana tena hoe itovizana araka ny voalazan'ny ravavy teo dia ndao ara meko atsindray ara ny micro izay mentoko fafa ato amin'ny mpitoroteny toko faefatra indray tsika midina eo ambany eo dia ndao ara meko atsika ara ny micro izay mentoko fafana dia ndao fakio izy dia milaza hoe ary ny maty izay efa maty ela izy izy dia natao ho sambatra no ny velona hitantsika amin'izany tsika manko rehefa tena sendra ilay fampahoriana sendra ilay zavatra tena hoe maharazy mangizifiry dia ohatry ny hoe mahatsapa zany tsika hoe sambatra ireny maty ireny tsy maheno mininy tsy maheno an'izao fahoriako izao tsy maheno fangirifiriny tsy mahita ny zavatra miseho aty ambany masoandro eny fa na dia hoe na tamin'ny aretina betabe ireny arany betabe ny maty dia ireny tena hoe vitany aminy fa ny olona zao misy sasany zany dia mieritreritra tena mampahory ny zavatra mahazo amin'izao tontolo izao ity ary tena izao fotoana izao mihitsy ny mahatonga ny olona tena hoe avaky fo very hevitra diso fanantenana lasa miala amin'Andriamanitra mihitsy ny arany satria tsy miorina tsara tsy matoky hany lasa miteniteny fahatany ary rehefa tena tonga tonga izay zavatra eny tena mahatonga antsika miantso fahafatesana tena maniraka an'Andriamanitra mihitsy hoe tena mifona Jesosy tena mifonahy Jesosy ianao raha fa nisy izay tsy hanameriko anao izy fa ny fahatsapahan-tena hoe tsy mety tokotrany tena raisiny tena misy tsika tena aleoko amaty tena aleoko amaty toy izay hiaina amin'ity zavatra ity toy izay hisedra amin'ity zavatra ity ozy ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy hanome zavatra tsy zakatsika mety marary tokotrany amin'ny maha-olombelona fa la miantso fahafatesana kosa dia tena hoe esory amin'ny vavantsika eny fa na dia efa solafaka tamin'izany arany matoa ianao mbola velonaina matoa ianao mbola nahatratra amin'ity androany ity dia mbola misy
fanantenanany aminao hoe ifinanao ny amin'ny tompony amin'izay teny vototra zay dia izay teny tsy voahevitra zay mety efa nivoaka tamin'ny vavako na tamin'ny vavantsika tsiraray avy araka an'ity teny ity satria maharary loatra ny zavatra manjo ny fampahorian'ny sasany ny olona manko rehefa tena hoe mampahory zay dia tena hoe tiany mihitsy ianao le miferitraina tena hoe misofra mihitsy izay ohatrany hoe fafinaretana tsy akalavitra fa moa zany zavatra iainako sy hitako foana ny teneniko ato amin'ity mpampiasako ity tena zavatra remarkeko aminazy rehefa ianao zay tsy miteny tsy mamaly dia tena ohatrany hoe vao maizy mahazo vahana hoe ataoko foana ka zay fa tsy mamaly dia amin'ilay zavatra tsy amiliana nefa ny ana dia marary za moa zany tena ampanetretena fa za aloha mbola vitako foana na dia zavatra efa marary ny tenenany tena hoe tsy mamaly fa ity namako ity dia hoe io izy mbola mataty foana tsy mamaly za ozy izy tsy mataty an'izany fa za dia mamaly foana ao raha mbola azoko leferina dia aleoko mandefitra fa arakaraka ny andeferanao dia vao mahay ianao tsy ndromony amin'ny tena le hoe mamparary ianao zany manao zay zavatra hitenenany ianao tsy ny hoe ny teny koa nge dia tena misy teny mampahory ny zavatra voakantsika koa nge indraindray misy mampahory ny hafa dia mahatonga ny olona hiteniteny fahatany lasa mahatonga ny olona tady manary toky mamoy fo satria mafy loatra le pression an'le fampahoriana ny lolom-po sy ny ataony zay mpitondra ny ataony zay mpitarika ny ataony zay mpiamba hozy ny teny ny mpitory teny eto fa zao teny dia misy farany foana zavatra rehetra aokotsika tena hoe neny mety tsy tampako ny zavatra lalovanao ianao koa mety tsy mahatsapa ny zavatra lalovako fa misy fotoana tena hoe ny loha fotsiny sisa no aifikifika fa hoe fehezo tokony vavako tsy hiteny fa lasa miteniteny fatany raha vao miteny satria raza dia tsy voahevitra ny teny zay lazainy farany anao manaiky molotra fotsiny sisa farany dia manifikify to satria mahatsapa tena hoe marary ny amin'ny teny marary ny amin'ny zavatra rehetra mihitsy indrindra fa teny io tena manindrina sy tena mamono zay le hoe tsy antsy be sabatra mangirana mihitsy no afaka amonoana olona fa na ny teny ary ny teny io no tena hitako tena maro tena amonono olona maro noho ny amin'ny sabatra angambany satria na teny ndraimbava fotsiny no aloka dia fa tena hoe mandratra tena hoe manoritory tena hoe henonao mitsantoka any an-damosina ho any mihitsy zany ohatry ny antsy mitsantoka reny fa zao hoe raha tsika matoky amin'ny tompo tsy ho mandrakizay akory io fahoriana azonao tsy ho mandrakizay io fa misy fotoana araka ny voalaza tao amin'ny mpitory teny toko fahatelo teo misy fotoananao hitsaharanao amin'io tsy andrefana hitainana sy fampahoriana sy fangirofiriana intsony amen dia ndao raha meko atsika indray ny fahenina eo zay menitopo fahafahana mpitory teny toko fahefatra indray tsika zao fa fahefatapitra ny toko fahatelo ndao ara tsara ny eran-tanan'ila misy fiadanana noho ny eran-tanan'roa misy fisasarana sady misambondrivotra foana ary izao koa ny zavapoana hitako aty ambanin'ny masoandro misy mitoetra irery ka tsy mananamana eny tsy mananjanaka na rahalahy aza nefa tsy misy farany fisasarana rehetra ary ny masony tsy afapo amin'ny harena ka hanaovany hoe ho aniza no isasara sy tsy ampananako ho aniza no isasarako sy tsy ampananako soa ny fanahy zavapoana ny asa mahareraka koa izany tsara ny roa no iray fa misy valiny tsara ny fisasara afaranako hatramin'ny fahafolo eto raha misy lavo izy dia areny namana fa mahantsa ny lavo izay tsy mananamana hanarina azy amen araka izay voalazany ten'Andriamanitra eto moa hoe laha resika eto amin'ny faha enina ito hoe milaza hoe tsara hoe tanana ray fa misy fiadanana
eran-tanan'ila zany. Ary eto koa manonty hoe noho ny eran-tanan'ireo kosa ny misy fisasarana ka sady misy sambon-drivotra foana. Ya misy fiavahana zany. Eto koa raha miresaka ny ten'Andriamanitra hoe amin'ny ten'Andriamanitra koa tamin'ny fahavoteo amin'ny fahavalo hoe misy olo mitoetsaray hoasany tsy mananamana hoasany, kanefa koa ilaina koa no mananamana mba hanampy azy, mba hanjeny azy zany hoe tamin'ny fahavalo hoe raha misy lavo izy dia reny namana fa mahantsa lavo izay tsy mananamana hanarina azy. Fa misy tena hoe manana atsika ten'Andriamanitra ty fa amintsika olombelo mahoraka voavolazy ten'Andriamanitra ty fa hoe zavapoana amin'ity tany, zavapoana zavatra rehetra amin'ity tany ty. Fa ny fanohana, ny fanampiana zany no azo hoe hanambara amin'ity ten'Andriamanitra ty ato. Ny fifanampiana, ny fanohanana, ny manodidina, ny namana, ny rahavavy sy ny rahalahy. Eto hoe misy olona ray mitoetra ray na hoe manan-karena izy dia manome fafinaretany nofiny izy, kanefa zavapoana misambotrivotra araka ny ten'Andriamanitra hoe tsy mitsinona zany. Manao fafinaretany tena nefa tena misy hoe tena hoe fa tsy hitako hoe ny zanaka fa tsy ananana, fa misy olona hoe tsy manan-janaka, tsy manambady. Aleo ny hananany ny fiainany tena hoe itezany biby mihitsy, fa misy olona zany aty hoe manao mitaiza biby zany izy, mandany vola amin'le biby na piso na ino andaniany vola hoe olie hoe eny samy mitovy araka ny ten'Andriamanitra hoe na biby na olombelo dia samy mitovy dia samy faty aby. Dia eto zany hoe misy hoe ilaina, misy olona mipetraka ray dia ohatran'izay hoe fa zatra mipetraka ray dia manamafy fosy manamafaty hoe efa zatsy miady rery aho izay eny, tsy tsara ilaina ny miady rery fa tsy andro ny olona ianao. Kanefa araka ny ten'Andriamanitra eto, Andriamanitra raha namboatra ny Adama sy Eva, raha namboatra Adama izy hitantsika ny tantara azy tsy tiany irery fantatsy fa hoe irery nama dia namboarany namana zany ho aminy. Ino ma resaka namana iny, misy ny namana vady, misy ny namana iray tamponao, namboariny hoe satria tsy tiany irery satria mahatsiaro irery zany dia nanamboarany hoe namana zany hoe i Adama tanaty izay nahatonga olo hoe araka ny ten'Andriamanitra eto hoe ilaina ny mananamana. Raisitsika ato amintsika hoe rahavavy ato zany hoe rahavavy ato, raha misy raika hoe rerajeraka hoe amin'ny ara-panahy mifanohana atsika hoe mifampivavaka araka ny ten'Andriamanitra hoe mifampivavaha mba ho sitrana amfivavaka ny maro kosa misy hery. Izany hoe ilaina atsika natao zay ka tsy hoe amin'ny hamafony hamafatoka ny fafinaretana amin'ity tany ity dia zavapoana, fa ny fanohanana amintsika zany, fanohanana amin'ny zava-drehetra zany no tena hoe zava-dehibe. Mila harenanao, mila inanao hoe angolinao aminao ao kanefa tsy hainao hoe na mba hanohana raha misy na tsy manana dia zavapoana fa ho rava izao rehetra izao araka ny ten'Andriamanitra aby. Ino moa hoe ny hampanomezana hoe ity nofo ity ary iny itsika olombelona olombelona ty maro ny zavatra ilaitsika amin'ity tany ity, ilaitsika amin'ity nofotsika ty ke araka ten'Andriamanitra hoe zavapoana izao rehetra izao izao fanomezana fafinaretana. Misy olona araka ny teny hoe tsy manan'inona hoe tsy manambady fa aleony misafidy ny fafinaretany, manao plezira amin'ny harenany, amin'ny volany, iny mba mana fafinaretana azy. Mety hoe fa zay kosa hoe ny plasy na hoe zay kosa hoe ny tsaiko hoe ny toera misy azy, fa hoe aoka zany hoe amin'izay zavatra zay hoe tena hoe ilaina hoe raha manana hoe izy manana hoe tsisy manana tsy ampy fa sambatra izy mba mifanampy, fa hoe mba ilaina hoe mifanampy na dia anaty raha zay ao fa aleon'olona izy dia misafidy lala hafa tany hoe mba handeha. Maro ny olona betsaka amin'izao maneranty izao tontolo fa tsy mba hoe hijerany hafa amin'izany hoe fanohanana zany. Fa ilaina ny mananamana kosa eo, fa tsy ilaina hoe hanao te manamafo eo fiainana hoe fa mahavita rery aho fa manahaka an'izao aho, fa ilaina tsika olombelo dia ilaina mifanoha, ilaina tsika misy olo, ilaina tsika fa raha ohatra misy zavatra mahazo anao na tsy engany tsisy Jesosy Kristy lavitra anay zay raha zay, inona hoe ny olona manahaka an'izay Jesosy eny Jesosy akaikinao ao, fa Jesosy kosa manao fitaovan'ny olona izy. Mety olona hoe anao tsy mitady olona fa le olona tsy tadiavinao kosa iny ro ataon'Andriamanitra fitaovana aminao, kanefa lefa olona tonga aminao anao mandaha zany, kanefa olona lefa nataon'i Jesosy fitaova ho tonga ao aminao hanampy anao raha atsika mitantso hoe Jesosy avondreo ao. Ka Jesosy tena nisy olona nanahaka an'izay, tena nisy olona nanahaka an'izay tantara, tena hoe misy marary, tena hoe marary mafy izy dia olona natao hoe hanampy azy dia nirefizevany le olo, tena hoe nirefizevany le olo.
rehefa nyrefizevany olona hoe mbola mitady olona ihany izy kanefa le olana lefa taminy mety hanampy azy fa no refizevany azy lasa mirefize eto hoe anten'Andriamanitra tsy haiko kosa hoe amin'ny genesisyany hoe tsara ny mampandroso vahiny fa tsy haintsika hoe nahanjely re iraka an'Andriamanitra tonga ao amintsika tsy haintsika na reny hoe misy olona manontany tsy haintsika na amin'ny lalana hoe na manahaka an'izany izay natao hoe tsy tokony hoe mila fiavonana ny fiaina fa hoe mila fihavanana ny zava-drehetra fa na ny olona tsy hainao aza tonga rehefa hitanao hoe tsara fitondran-tena tahaka Noa hoe nahita fitia manodidina i Noa amin'ny piarabelinazy mifanampy eny na olona eny rehefa anao tsara fitondran-tena mahay mizara fitiavana mahay mihavana amin'ny olona rehetra dia izany natao hoe fa tsy midika hoe namany ihany fa ny fihavanana ny zava-dehibe zany hoe rehefa fantatsin'olona na hoe olona nanahaka an'izao ty manahaka an'izao ty dia na olona kosa ataon'Andriamanitra fitaovana olona manodidina anao na ny voisinao azy ataon'Andriamanitra fitaovana hanampy anao eo amin'ny fiainana rehetra fa zany ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana amen zany ary ny teny tompo dia navelako eto amin'ny fahafolo izy izay andreten'Andriamanitra amin'ny raika ambin'ny folo mankasitraka atsika feno corps de Christ reto ny fanohana amin'izay fitondranam-bavaka zay satria ny Romanina dia milaza Romanina toko 5:10 izay raha tsy diso hoe ny malemy aoka ny matanjaka osa izy ampahery ny malemy izany hoe aoka ihany koa efa manana fahatanjahana hitondra ny fahalemeny mbola malemy izany hoe izany mihitsy ny tiavan'ny tompo atsika dia ilay fanohana mety hoe ny fahalemeny hafa mila iretanao mila zakainao tsara ny roa noho ny ray tsara tokoa ny vokatra azon'ny roa noho ny ray ohatry mivady ihany hoe ataovy ihany inge hoe ramserery ny miasa fa zay hoe zay karaman'ny ramse ihany zany no miditra ao fa raha fa samy miasa ny ramse sy madama dia tena hoe tsara mifameno tena hoe maro ny zavatra mifameno ao anatin'izay mety misy tanjona mba tiana ho tratrarina mety vetivetika dia tratra fa rehefa anankiray dia misy ny taritiny Jesosy koa tonga rehefa tapitra ireo profeta tonga koa Jesosy dia mbola nisafidy 12 lahy izy ho apôstôly hitoro ny filazantsara isika ihany koa ankehitriny dia apôstôly isika ihany koa dia mitady namantsika fa tsy hoe isika eto maheno mafantatra hoe efa mianatra manova an'izany fahalalana izany dia hijanona eo amintsika ihany fa tsy maintsy mitady namana ihany koa tsika mba hoentsika hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny 12 moa hoe raha misy maharesy mirery azy ny roa tsy ho leony tsy akory ary ny mahazaka ny telo olana tsy mora tapahana nge raisina ara-baky telo mihitsy no zany io ny olona zany hoe olona mandresy ao fiainana raha hoe olona irery zany mba imagineo moa zany hoe alaiko saretsaina zany hoe za rery zany niady tamin'ny fiainana dia za ve zany iza moa zany tsisy mihitsy zany hoe hafa mihitsy zany hoe ianao niara-nikofoka niaraka niezaka misy mifandrimina miaraka aminao eo amin'ny fiainana zany hoe misy ny olona miankoraze anao raha hoe misy olona hafa ankoatranao miaraka amin'izany hoe mitady zany miaraka mifonsa zany ohatr'izany koa amin'ny asa fanompoana amin'ny fanompoana dia indraindray tsika reraka indraindray tsika misy eo miady ara-panahy dia eo foana misy olona manohana atsika mba miankoraze atsika dia miteny manohana foana ilay olona hoe mahireza tsy maintsy mivoaka-pandresy tsika izay foana fa tsy misy mihitsy hoe ao amin'ny fiainana fanompoana dia ndriky dia hitandry be loatra io olandry io fa indrindray dia tsy ho tafavoaka amin'io mihitsy indry tsisy anao an'izay mihitsy raha tsy hoe olona efa tena olona tsy haiko tsy fisainany fa tsy maintsy miankoraze dia izay no mampatonga an'ilay ten'Andriamanitra amin'ny 12 raha maharesy izy tsisy olona anankiray mihitsy haharesy izy dia makasitraka izy dia avy eo dia tsy hoe eo hoe tsy hoe doka tena fa misatisfait tsy haiko ny filazana izy makasitraka amin'ny asa irery izay nataony ezaka irery izay nataony nefa ny koa tsisy olona manodidina azy ohatrany hoe foana be zany imagineo dia impossible mihitsy zany amin'ny 13 hoe
aleo zatovy malahelo endry toy izay mpanjaka antitra dala ka tsy laitra anarina intsony. Tiana izay mihitsy ny amin'ny fiainantsika. Amin'ny fiainantsika tanora aleo tsika hoe tena hoe orontsika tanora dia tena hoe miaina ao anatin'izany hoe mandeha étape par étape manombo fiainana maka lesona satria araka izay hoe isan'andro dia fianarana ny fiainana izao fiainana izao isan'andro olana hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny dia raisintsika lesona, hafaliana hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny dia raisintsika lesona, rehetrarehetra zavatra hitantsika isan'andro dia raisintsika lesona avokoa. Toy izay ozy izy mpanjaka, toy izay ianao hoe misy fotoana maly rahavavy miteny hoe any Ambatolampy moa ohatrohatr'izay le teny nataony any Ambatolampy hoe manan-karena zany ny olana dia zanak'ilay olona manan-karena zany tsy mianatra intsony satria fa manantena lova dia ohatr'izay mihitsy tena raisina ohatran'izay mihitsy hoe mpanjaka antitra dala ka tsy laitra anarina intsony satria mieritreritra ny tenany izy hoe amin'ny izay le manandra teny hoe mieritreritra ny teny izy iza afaka hiteny azy fa nazy ny fahefana dia ny tenin'Andriamanitra mampianatra antsika daholo tsika rehetrarehetra teny efa tatelom-bavantsika izany hoe fanetretena zany mampianatra foana ny tenin'Andriamanitra hoe mila manetri-tena tsika na dia atao hoe tapaizana takminina ary ianao ananany daholo azy zao rehetrarehetra zao mila manetri-tena foana tsika ao fiainantsika fa mba hanomezan'Andriamanitra voninahitra antsika ao ihany koa sy ny hoe akasitran'Andriamanitra izay ataontsika eo amin'ny fiarahamonina amin'ny fiainantsika amin'ny fianakaviantsika amin'ny zavatra rehetra izay alalovantsika amin'izao fiainana izao. Andiny 440 fa ho avy ny fa avy ao an-tranomaizina ny voany hanjaka dia nateraka tamin'ny alahelo tamin'ny fanjakana aza izy tena hoe anatin'izay fanetritena izay anatin'izay fanetritenanao izay zany ny voan'ny hanomezana valeur anao, hanomezana ny sitrakanao fa raha ianao mirehareha raha ianao no manambonimbony tena manandra tena dia fanohatra amin'izay mihitsy iza moa ny ideranao iza moa ny anisy hasiny ianao raha manandra izay ny tenin'Andriamanitra hoe izay manandra tena zany no ahetra. Ie dia ao amin'ny 550 hitako ny miaina rehetra izay mirihariha aty ambany masoandro manotrina ilay zazalahy dia ilay faharoa izay mitsangana ny dimbiny teo eto amin'ity 550 tiantsy dia manana olazaina be eto fa eo amin'ny andiny farany io hoe tsy hita isa ny olona rehetra izay rehetra anjakana nefa izay any aoriana tsy mba hifaly aminy fa zava-poana sy misamidrivotra foana koa izany tandremo tongotrao raha makao an-tranon'Andriamanitra ianao fa manatona hihaina no tsara noho ny fanatanterahany adala fanatitra fa tsy fantatry ireny ho manao ratsy izy ie. Dia efa netiko tary amin'ny andiny tao amin'ny toko 740 moa ty teny ity hoe tsika anatin'izany hoe tady an'Andriamanitra zany dia mila tsika tena hoe miaina ao anatin'ny fankatoavana, mila mifantoka, mila fo madio, mila saina madio, mila tena hoe atolotra an'Andriamanitra fa indrindra moa any anatin'izany hoe trano fiderana zany satria moatona tokana reny trano fiderana reny ao marina fa amin'ny toerana rehetra Andriamanitra fa ny tompo Andriamanitra dia moatoa tany aloha-tany nefa ny foronina hoe misy ny trano fiderana n'Andriamanitra tena hoe sitrak'Andriamanitra zany hoe trano natokana hiderana azy zany ary tena hoe sitrak'Andriamanitra mahita olona maro manompo azy zany ao anatin'ny trano fiderana an'Andriamanitra dia izay no ahatonga ny tompo hoe aoka mba tandremo izy ny tongotritsika tandremo ny tongotrao rehefa miditra anatin'ireny trano fanompoana reny trano fiderana reny mba hoe ahita an'Andriamanitra tokoa ianao ahita hanana zany fanatrehan'Andriamanitra zany hanana ny fanamasina hirotsaka ao anatinao zany tokoa fa tsy hoe kony andeha hiditra any anatin'ny trano fiderana kony
dia hijery ny paoziny hanina mikanjo na paoziny na rakitra ny hanina izay narotsy amin'ny tao na ohatrohatr'izay na hoe le toriteny ohatr'izao misy an'izao le toriteny marina fa itsika koa dia mila mitany izay le hoe rehetrarehetra tsika izay olona ambony tany tsisy marina na dia iray tsisy tanteraka tsika na dia iray na dia ataoko hoe efa ao anatin'izany hoe manompo an'Andriamanitra izany na dia anatin'izany hoe efa feno fanetrehany fanahy masina izany ary dia raha tsika mahafantatra tsara fa i apôstôly Piera raha na dia efa nosafidian'i Jesosy ary izy hoe ho mpianatra ho apôstôlina dia raha tsika mahafantatra tsara hoe efa tao anatin'izany efa niaraka tamin'i Jesosy izany izy rehefa hoe nalevin' Jesosy dia lasa izy niverina nanjono indray izany hoe niverina tao anatin'ny asa izay nataony teo aloha izy kanefa ny fampianarana izay nentin'i Jesosy taminy hoe ndana mitoro filazantsara tamin'ny andron'izy mbola nampianatra andrina foantsika mandrakarivo tena hoe mila foana zany tsika saintsaina ny sitrapon'Andriamanitra mba tsy ho tanteraka atao loto sy ihany koa hoe ny fitandremana ny fiarahana dia amin'i Jesosy satria fotoana zao fotoana vaninandro iarahantsika mahafantatra tsara fa Jesosy ho avy amin'ny andro tsapoiziny dia tena hoe io tongotsika io arak'izay hoe tandremo ny tongotrao izany tandremo ny tongotrao izany hoe ny zavatra rehetra izay geste ataonao rehetrarehetra amin'ny fiainanao hatrany amin'ny ara-panahinao izany ka hatrany amin'ny ara-nofinao dia mila tandremana avokoa fa izay ihany izay manatantera izay maharitra ihany no vonjena izay manatanteraka sitrapon'Andriamanitra ihany no vonjena izay ihany amin'izao fiainana izao dia voninahitra ho an'i Jesosy raha misy tsika rehetra ho anampiana izay rehetra nozaraiko dia misokatra dia averina amin'ny tompona andraikitra ara ny micro misaotra indrindra tompo famakafakana teo tapitra ihany koa moa izany ny famakiana ny teny tato amin'ny mpitory-teny toko 7 sy toko 4 fa mazava angamba izay famakafakana ny tsy tsiraray avy izay fa ny amehezako anazy rehetrarehetra dia tadidio mandrakariva fa ato amin'ny tompo dia tsy mba misy zavatra mpisendrasendra izany fa ny ato amin'ny tompo dia efa zavatra vohomana fa ny tenin'Andriamanitra anie dia efa milaza hoe eny fa na dia mbola ronona tany anaty kibony rentsika dia efa fantan'ny tompo daholo ny zavatra ho lalovantsika ny andro sy ny fotoana rehetra eny fa na dia izao fiarahantsika tato izao ngamba misy nahafantatra hoe izaho dia nanao ohatr'izao iny hoe ahay hamaky baiboly sy andeha hampahery ny hafa sy mba ahay mandeha mahay mivavaka toko angambany tsy nisy ny eritreritra an'izany mihitsiny hoe raha izay fiainana izay nilalovantsika izay ka hoe tonga amin'izao ka izay rehetrarehetra izay dia lalana ny tondrany tompo antsika ho tonga amin'izao asa fampona anazy izao voalaza tato amin'ny toriteny toko 7 moa dia ny momba ny andro hoe manana ny andro ny zavatra rehetra ary amin'ny fotoanany izay ilay mahatonga hoe ny tompo tsy mba tara tsy mainka fa amin'ny fotoanany ile tena hoe ianao rehefa tena mitaitaina hoe ahoana ary zany amin'iny mihitsy ny tompo miasa amin'ny ora farany izy miasa amin'izay hevitra tsy takatritsika amin'ny fomba fiasany tsy takatry ny sain'ny olombelona amin'ny fomba fiasany ary ato amin'ity toko 4 ty moa izany dia hoe ny manjony olona no ny fampahoriany sasany ao ihany koa misy miteny ao ny resaka namana afiraisana miaraka amin'ny namana ny fanohana amin'ny teny izay tena hoe tsara tokoa sisy ny roa no ny ray tena marina loatra ny tenin'Andriamanitra ary eo ambambany eo ihany koa izy dia milaza an'izany hoe ny telo tsy ho resin'ny olona roa mihitsy na tsy ho resin'ny olona telo tsy ho resin'ny olona ray ny olona telo tahaka antsika mivoro mivavaka io raha fa misy tenin'Andriamanitra dia milaza hoe tsy alesy angonina ny olona roa na telo dia ho ampovoany
izay mihitsiny hoe raha fa mivory zany ny olona roa na telo dia tadidio fa efa afaka mandresy zavatra, efa afaka mandrova hery maizina satria misy hery mitambatra ilay herin'ny olona roa na ny olona telo. Ao ihany koa ny fifanohanantsika. Mifanohantsika raha misy sendra lafo tiantsika no andeha tsaratsara ny anome hoe izao ka fa ny azontsika atao dia mitaty azy indray, manangana azy indray, izay no tena iraintsika atao amin'ny Kristy mifanohantsika. Raha misy zavatra mitànana marary dia ny tanana anankiray ity tsy maintsy hoe manafisafy ety ambony manaintaina eto, tahaka izay ihany koa tsika atao amin'i Jesosy. Misy olona azona fahoriana, azona problème dia itsika ilay mety teny avoakanao, ilay teny fakahirezanao azy, atonga azy hitraka indray. Amen. Voninahitra ho aveko amin'i Jesosy irery ihany fa nomeny fahafahana na dia efa mieritreritra hoe ahoana tompony hitondrako ny anjarako indray fa ity mijiro tapaka kay tonga tamin'ny fotoanany ihany ny jiro dia isaorako an'i Jesosy nanomezany fahafahana teto. Makasitraka antsika tsirairay avy ihany koa na tsy miaina hatramin'ny farany, makasitraka ho an'ny nandray anjara, makasitraka ihany koa ho an'izay miaino dia samy miaraka in Jesosy daholo dia